200 taona fiezahana amin'ny fampandrosoana ny toekarena malagasy. 200 taona niarovana ny sisintany sy ny vahoaka ary ny harem-pirenena. 200 taona niara-niasa sy nampandroso ny orinasa lehibe teto amintsika. Fantatrao ve fa ny 26 janoary ho avy izao i Madagasikara dia anisan'ireo handray anjara amin'ny fankalazana ny Andro iraisam-pirenena ho an'ny fadintseranana, izay hotanterahana amin'ireto toerana manaraka ireto. Antsirabe izay mandray ny fankalazana amin'ny fomba ofisialy, Antananarivo, Toamasina, Sambava, Antsiranana, Fianarantsoa, Nosy Be, Mahajanga, Toliara ary Tolagnaro. Ary fantatrao koa ve fa amin'io fotoana io dia afaka mamaly ireo fanontaniana izay manitikitika ny sainao ireo ekipan'ny fadintseranana, ka manomboka amin'ny 8h30 maraina ny fisokafana, ka tongava maro. La douane, une administration innovante, redevable, partenaire pour l'émergence du pays.